Miarahaba anareo indray rakizy, mahafinaritra ery ny mahita anareo e. Efa voninao daholo. Hiaraka eto indray izany tsika ao anatin'ny fotoana fohy. Manana lohahevitra vaovao indray isika rakizy izay ho ataontsika ao anatin'ny fotoana maromaro mifanesy. Lohahevitra mahakasika an' Jesosy. Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Izay indray no resahantsika mifanesy eo. Fanontaniana petrako aminareo sady rakizy. Efa mianatra daholo ve nareo? Hay! Misy mbola tsy mianatra? Mbola kely loatra? Hay! Fa ny lehibe efa mianatra tsara? Hay! Dia izao ary. Mahafinaritra ve ny mianatra? Tena tianareo mihitsy! Tsara be mihitsy izany. Ina aloha ny tena mahafinaritra anareo any e? Zany! Mihira ve? Hay! Manao tsenjery? Manao lesona? Hay! Tena tsara izany. Ary izao indray ary. Mahafinaritra anareo ve ny mpampianatra? Tsara fanahy be! Mahay mampianatra be! Zany! Ary mahafinaritra be daholo nareo Tena tia mianatra daholo. Ary tena mahafinaritra koa mpampianatra e. Tianareo ve mpampianatra raha tena mahay mampita zavatra mahafinaritra aminareo? Manao tantara koa. Tianareo zany. Tianareo mihitsy ny mpampianatra rehefa manao tantara. Tena zany mihitsy. Hay tsara ny lesona rehefa misy tantara e. Ie, dia izany koa nge ny ataontsika e. Rehefa misy lesona iarahantsika, mamantatra sy iarahantsika mianatra, dia asiantsika tantara foana satria ny tantara tena manampy be amin'ny fianarana. Ary hitako anie nareo ka tia tantara e. Ohatran'izany koa rakizy i Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Ao amin'ny Baiboly no mitantara ny tantarany. Ary izy na ankizy kely na olon-dehibe dia mahazo daholo ny zavatra nampianariny. Na gaga manko fa ny mpanoradalàna, ny mpisorona, ireny mantsy ny nampianatra, ny raby. Dia ohatra ny hoe zavatra sarotra be mihitsy ny nampianarina zareo dia tsy azon'ny olona raha tsy efa manam-pahaizana be. Fa rehefa Jesosy ny nampianatra hatramin'ny ankizy kely dia mahazo. Fa inona no nahatonga an'izany hozy izy nareo? Tena mpampianatra lehibe Jesosy ary mampiasa tantara izy rehefa mampianatra. Mampiasa sary anohitra izy rehefa mampianatra. Ireny ilay antsoina hoe fanoharana. Inona hoe? Fanoharana. Mampiasa fanoharana izy ahafahany mampianatra hany ka na ankizy kely ary dia mahay an'ilay zavatra ampianariny. Tianareo ve ny ampianarin'i Jesosy? Izy ange manao tantara mahafinaritra be mihitsy ao anatin'ny fampianarany e. Tianareo? Tena mpampianatra lehibe Jesosy mahay mampianatra ny ankizy izy mahay mampianatra ny tanora izy mahay mampianatra ny olon-drehetra izy na dia ny lehibe azany. Dia izay no ianarantsika ao anatin'ny fotoana maromaro. Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Dia hojerentsika ireo zavatra nampianarin'i Jesosy tamin'ny alalan'ireny tantara ireny. Satria ny ankizy kely tamin'izany fotoana izany nahazo daholo ny zavatra nampianarin'i Jesosy. Dia andeha ianarantsika ihany koa ireny zavatra nampianariny dia hojerentsika koa ilay tantara izay notantarainy. Zany? Ie. Amin'ity voalohany ity alohany dia fanoharana anankiray nampianarin'i Jesosy mahakasika ny fizarana ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra tokoa mantsy rakizy dia zaraina amin'ny olona rehetra. Afafy ohatran'ireny hoe mamafy vary ireny. Zaraina fotsiny ilay izy dia ny olona tsirairay dia mandray. Ianao zao androany zaraiko ny tenin'Andriamanitra dia mandray. Dia arakaraka anao zany ny fandraisana sy ny fanapahan-kevitra ao. Mety anao hoe
Tena tiako izany, tena ilaiko izany. Ve izany no dikany e? Ary tena mila miova mety hanao ohatran'izany ianao. Nefa izao koa mety hanao ianao hoe izany koa ve? Inona izao ny idirako amin'izany? Inona izao ny raisiko amin'izany? Dia miankina aminao izany ilay izy. Dia ohatran'izay ilay fanoharana nataon'i Jesosy. Resaka momba ny fandraisan'ny olona tsirairay avy ny tenin'Andriamanitra. Fa ny fontsika dia tahaka ny karazana tany. Dia arakarak'izay ny fahavokaran'ilay teny sy ny fiasan'ilay teny ao anatintsika hoe manova ve? Nanatsara ve? Sa tsisy vokany? Andenga eo arahantsika ny fampianaran'ilay mpampianatra lehibe izay voalaza ao amin'ny Lioka 4 dia ny 1 ka hatramin'ny 5 no arahantsika. Daonge arahany Ary nampianatra teo amoron-dranomasina indray Jesosy, ary nisy vahoaka betsaka nanantona azy, dia niditra teo an-tsambokely izy ka nipetraka teo amin'ny ranomasina. Ary nampianatra azy zavatra maro tamin'ny fanoharana izy, ka nilaza tamin'ny fampianarany azy hoe mihaino indro ny voakany mpamafy mba hamafy. Ary raha namafy izy dia sasany dia voafafy teny amoron-dalana, dia avy ny vorona ka nandany izany. Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tany marivo ambony vatolampy, dia nalaky ny tsebona ireny satria tsy nisy tany lalina. Fa rehefa niposaka amin'ny masoandro dia nalazo ireny, ary satria tsy nanampaka dia maty izy. Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tsilo, ary ny tsilo naniry ka nangeja azy, dia tsy namoy izy. Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tany tsara, ary raha naniry sy namoa dia vokatra fa namoa. Ary ireto no ilay teo amoron-dalana, dia izay hamafazana ny teny. Fa rehefa nandray izy dia avy miaraka amin'izay Satana ka nanaisitra ny teny izay nafafy tao aminy. Ary tahaka izany koa, ireto no ilay voafafy teny amin'ny tany marivo ambony vatolampy, dia izay mandray ny teny ka malaky handray izany amin'ny hafaliana. Koa rehefa afaka izany ka tonga izay fahoriana na fanenjehana noho ny teny dia tafitohana miaraka amin'izay izy. Ary misy hafa koa izay voafafy teny amin'ny tsilo, dia ireo ilay nandray ny teny. Fa ny fiahiana izao fiainana izao sy ny fitakin'ny harena ary ny filanan'ny zavatra hafa miditra dia mangeja ny teny ka tsy mamoy izy. Ary ireto no ilay voafafy teny amin'ny tany tsara, dia izay mandray ny teny ka mandray azy dia mamoa. Ny sasany avy 30 eny, ary ny sasany avy 80 eny, ary ny sasany avy 100 eny. Azonao ve mifandeha an'ilay tantara? Tantara izay Jesosy mihitsy ange ny tantaranazy, ilay mpampianatra lehibe, ireny ilay antsointsika hoe fanoharana. Sary anohatra no nanambaran'i Jesosy ny hoe ny tenin'Andriamanitra dia afafy tahaka ny voa. Nandeha ny mpamafy, tena mafy. Fa ny fontsika tsirairay avy dia manahoana? Tany tsara ve? Tany marivo izay misy vato ve? Sa tany fentsilo? Sa lalambe? Samy mandray isika tsirairay avy rakizy. Fa raha ohatra ka tena tianao ny hafatra nomen'i Jesosy sy izay zaraina ka navelanao anova ny tenanao izany, dia tany tsara ny fonao. Ka izay teny namenanao dia manjary mamoa be, lasa mitondra toetra tsara ho anao, nanovanao lasa tsy niteniteny ratsy intsony, lasa makatoa, lasa malala fomba. Tamin'ny alalan'inona daholo nanovanao? Tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Dia tany tsara izany ny fonao. Mino fa amin'ny fotoana rehetra izay rahantsika, ny teny izay men'Andriamanitra dia ho tany tsara ny fonao ka handray tsara.
Sao amin'ny mampampianatra lehibe an' Jesosy dia misy hafatra nameny ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Andenga vakiantsika ny salamo salamo faharoa amin'ny telopolo, salamo faharoa amin'ny telopolo, andiny ny fahavalo, salamo faharoa amin'ny telopolo, andiny ny fahavalo. Izao no lazainy: hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao izy io miteny io, Jehova. Averiko indray mandeha: hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao aho. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsaina anao aho. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsaina anao aho. Hampianatra antsika anie Jehova ary hanolo-tsaina antsika izy dia hanoro antsika izay tokony ataontsika. Izy no mpampianatra antsika dia raisoary izany mpampianatra lehibe izay mizara ny tsara indrindra ho antsika izay. Hoentintsika mbavaka ilay izy. Andao ary akombona indray ny tanana dia akipy ny maso fa hivavaka tsika. Andriamanitro, misaotra anao izahay fa nomenao anay Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Nampianatra anay tantara isan-karazany izy. Nanambara anay ny momba ny fiainana mandrakizay sy ireo zavatra be dia be tia nohainay izy amin'ny alalan'ny fanoharana, ny tantara, ny sary anohatra. Mpampianatra tena tianay ianao Jesosy dia ampianaro mandrakariva izahay zanakao. Ampio izahay mba ho tany tsara ny fonay ka hamokatra be aty anatinay izany teninao izany, hanova ny fiainanay ka ho zaza indry mendrika handova ny fiainana mandrakizay izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonanay mivavaka. Amen. Tena
izy rehetra tonga eto amin'ny petit chef. Ny ataontsika androany dia salade na afangaro legioma maro loko. Ny ampiasaintsika amin'izany dia izay legioma rehetra anananareo fa ny antsika eto izao dia voatabia, karaoty. Le voatabia aloha tsy masaka, le karaoty efa masaka, dia mila ovy masaka koa tsika, dia mila zavatra maitso. Fa ny zava-maitso nenay eto izao dia salade, dia afaka ampiana œuf dur koa le izy. Mila koa tsika vinaigrette, izay fanaovanareo ny vinaigrette-nareo hoe mety daholo. Anomboka izany tsika, voalohany indrindra dia tapahantsika ny karaoty. Raha kizy tokony tadidinareo tsara fa tony legioma rehetra tony dia Andriamanitra no nanome antsika ireo. Sady mahasalama ireo Tena tsara koa zao raha kizy miaraka manao amin'ny dada sy neny na zoky, zandry, mety daholo. Vita izany dia ataontsika indray ny voatabia. Ny voatabia aloha alaina ny ao anatin'ilay voany kely ireny. Indray zay rakizy efa voarotantsika tao anatin'ilay saladiantsika daholo ny voatabiantsika rehetra. Izao indray zao dia aniovy. Vita indray ny ovintsika rakizy. Izao indray zao dia tetehantsika ny salade. Fitetehantsika an'ilay salade indray ataontsika to dia raha kelikely izy dia to dia raisina anankiray dia atao tsy atao madinika loatra, tsy atao ngeda loatra koa. Ilay salade aloha tsy masaka. Dia ataontsika indray zao ny œuf dur. Vita daholo izay fitetehana legioma-tsika rehetra. Ny ataontsika indray zao dia anao vinaigrette tsika. Izay vinaigrette ataonareo any fa vinaigrette tsika izao ataontsika vinaigrette tongolo dia ampitsika citron, jus na citron dia menaka. Arotantsika izao aloha ny tongolo dia reveo ny jus de citron iny dia ampitsika menaka. Kely fa ilay legioma antsika teo dia efa nampiana sira tamin'ny fandrahoana. Dia vita. Jerena rakizy fa tena maro loko be ilay izy ilay legioma namen'Andriamanitra antsika ho tsara amin'ny fahasalamana. Les enfants, est-ce que vous saviez que Jésus vous aime? Mais oui, il vous aime tous. Chantez-le avec moi. Jésus aime tous les enfants de la terre. Filles, garçons, petits ou grands, il les aime également. Jésus aime tous les enfants de la terre. Il prend soin aussi de vous. Jésus prend soin des enfants, tous les enfants de la terre. Filles, garçons, petits ou grands, il les aime également. Jésus prend soin des enfants de la terre. Oh, oh, oh. Mais il nous a sauvés aussi. Chantez-le avec moi. On y va? Tu viens? On va le chanter ensemble. Jésus nous a sauvés. Jésus a sauvé les enfants, tous les enfants de la terre. Filles, garçons, petits ou grands, il les aime également. Jésus a sauvé les enfants de la terre. Jésus
Jésus a sauvé les enfants de la terre. Jésus a sauvé les enfants de la terre. Oh, oh, oh. C'est toi, c'est toi. Et toi là-bas. Oh, regarde là-bas. Oh, c'est moi aussi. Oh, oh, oh. Merci Jésus. Oh, comme tu nous aimes. Tonga sendray tsika rakizy ao anatin'ity fandaharana samamiany ity a no hevitra vaovao no jerevantsika amin'ity androany ity dia nampitondraina ny lohateny hoe fahaiza-miaina any am-pianarana ko satria moa tsika izany a efa samy mianatra daholo a efa tapitra ny vakansa dia mianatra daholo indray ny ankizy kely rehetrarehetra dia miompana amin'izay indrindra ny fahaiza-miaina izay ho jerentsika amin'ity androany ity. Voalohany indrindra fahaiza-miaina tokony ananantsika any am-pianarana dia tokony manaja ireo mpiandraikitra rehetra any am-pianarana isika, ny responsable rehetra izany any am-pianarana dia tokony ajaintsika daholo indrindra fa reny dia olon-dehibe dia tsika tokony manaja olon-dehibe. Dia faharoa indray tsika dia tokony manaja fotoana hoe tia ny lera tokony hidirana dia amin'iny tsika efa tonga any am-pianarana. Izany rehetrarehetra izany dia mba hisiany filaminana any am-pianarana. Ny fahatelo indray jerevantsika dia isika rakizy dia tokony tsy miady any am-pianarana. Ireny fahadina mihitsiny manao andreny any am-pianarana. Dia fahaefatra indray mila mihaino tsara ny maîtresse sy ny mpampianatra rehetra izay any am-pianarana isika. Amin'izay koa tsika mahay be ihany fa tsy vitany hoe mahay miaina fotsiny fa tonga dia mahay be mihitsiny ny ankizy kely rehetrarehetra. Dia rehefa miresaka any am-pianarana ihany koa tsika dia ny fahalalam-pomba indrindra efa nampianarana antsika tety hoe mahay misaotra, mahay miarahaba olona, mahay ohatrany hoe miangavy rehefa miteny fa tsy tonga dia hoe mibaikobaiko be. Reny rehetrarehetra reny dia afaka ataontsika any am-pianarana ihany koa, tena tokony ataontsika moa izany fa tsy hoe afaka atao fotsiny. Dia izay indray rakizy ny fahaiza-miainantsika androany dia nirariana mba ho tadidintsika daholo reny rehetrarehetra reny dia mba ho ampiarintsika rehefa tonga any am-pianarana isika. Nafinaritra ve ny fiarahantsika rakizy? Eny ary misaotra n'Andriamanitra lehibe tsika any amin'izany. Mino izahay fa mbola ho avy indray ianao amin'ny fotoana manaraka hiaraka eto isika hianatra zavatra be da be ary mbola hianatra amin'ilay mpampianatra lehibe. Izany hiaraka amin'ireo namantsika ireo koa tsika mahafinaritra koa nge zareo reo misaotra n'izy ireo mandrakarivotsika noho ny amin'ny fiarahana izay nataony niaraka tamintsika. Dia mandra-piona indray ary rakizy indray tsara daholo velomo. Je suis libérée. Mes péchés sont pardonnés. Maintenant je suis sauvée. Délivrée, oui je suis délivrée. De tous mes ennemis, Jésus m'a libérée. Il n'y a plus de condamnation, plus de condamnation.
sanctifié. Ma culpabilité, Jésus l'a enlevé. Sanctifié, oui, je suis sanctifié par le sang de l'agneau qui m'a l'esclavage terminé, je vis ma liberté. Héritier, je suis un héritier. Oui, pour l'éternité, un enfant bien-aimé. Il n'y a plus de condamnation, plus de condamnation. Jésus-Christ a payé ma rançon. Il n'y a plus de condamnation, plus de condamnation. Je suis libéré, acheté à son nom. Life is not all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light.
feno fifaliana ny fo afaka miantrano aminao indray a hitondra ny toin'ilay dinidinika mavesa-danja manao hoe ny fiavian'i Jesosy tena isy marina ve. Fanontaniana mandalo tao an-tsaintsika izany a indrindra rehefa tao ohatra ny ela izay ny fiandrasana ary vonona ny ten'Andriamanitra vonona koa ny mpanompon'Andriamanitra hitondra an'izany hafatra izany amin'ny alalan'ny pastora Reparatiana Fanera. Miaraba tonga soa pastora. Faly miarabanao mandrakariva na manadino ary manona ny fiadanam-tompo aminao ankoa izay tafaraka indray tsika amin'ny ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny alalan'izao fandiniana ny ten'Andriamanitra izao. Araka ny fandaminana dia hijery an'ireo karazana sary anohatra ao anatin'ny Baiboly a nilazan'i Jesosy ny amin'ny fiaviany fanondrona isika miaraka amin'ny pastora Reparatiana Fanera. Ka anio a dia ampitahina amin'ilay hoe tahaka ny akarany ity fiavian'i Jesosy a izay fanondroany nampanantenainy antsika ity. Inona no azo ambara mikasika an'izay pastor? Enary raha ampatsevina kely a ny fandarantsika tamin'ny lasa teo a dia namantatra zany tsika ny fanambarana araka ny voalazan'ny ten'Andriamanitra, fanambaran'Andriamanitra sy fanambaran'i Jesosy. Zay no niraisitsika. Maro eo fanambarana ao amin'ny ten'Andriamanitra zany manana marina sy milaza ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Fa ny niraisitsika tamin'ny farany dia fanambaran'Andriamanitra, Andriamanitra mihitsy no miteny ary Jesosy mihitsy no miteny. Zay le izy zay. Ka tamin'ny fandarantsika farany zany dia mazava ny fanambaran'Andriamanitra fa ho avy indray izy. Milaza moa Jesosy hoe ho avy faingana ao izy izy ary milaza koa izy hoe ho avy toy ny mpangalatra ao izy izy. Zay dia amin'ity fandarana androany ity zany dia ho jerevantsika zany ny fiseho an'izay fiavian'i Jesosy izay. Ka mamaly foana moa zany tsika an'ilay fanontaniana hoe ny fiavian'i Jesosy tena isy marina ve? Tena isy marina ve? Amin'ny ten'Andriamanitra dia milaza izy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 1:1-2. Asan'ny apôstôly toko 1:1-2 dia hovakitsika. Asan'ny apôstôly toko 1:1-2 izay nanao hoe ary lehilahy Galiliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy miakatra ho any an-danitra. Zay mahafinaritra le ten'Andriamanitra. Raha mametraka le fanontaniantsika hoe ny fiavian'i Jesosy tena isy marina ve? Io teny io zany zao toko 1:9 tena mazava tsara hoe iny Jesosy zay nampiakarina milazany amin'ny ny akaran'i Jesosy tany an-danitra zany izy io. Ny iny Jesosy zay nakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia ho avy indray izy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Zany hoe raha niakatra tany an-danitra Jesosy, raha inotsika fa niakatra any an-danitra izy dia izy koa zany ny fiaviany. Ho avy indray izy. Zay le teny hoe tahaka ny niakarany tany an-danitra no iverena indray. Dia andao dirantsika kely makasika an'le hoe ahoana ny zavatra, inona zavatra niseho tamin'i Jesosy niakatra ao any an-danitra tamin'ny fomba ahoana? Satria milaza le ten'Andriamanitra hoe tahaka ny niakarany tany an-danitra no iverena indray. Dia andao vakitsika ilay ten'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 1 ihany dia ao amin'ny 9:7. Asan'ny apôstôly toko 1:1-5. Zao no vaky ny teny. Ary rehefa nilazan'izany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo
Ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy. Zay. Ny fomba niakaran'i Jesosy tany an-danitra tompoko dia voalazana io. Raha mbola nijery izy ireo zisy dia nakarina izy. Dia inona zavatra niseho? Misy rahona. Inona zisy? Misy rahona. Misy rahona Mitondra azy. dia tsy hitany intsony izy. Dikan'izay milaza leo amin'ny 1:1 hoe tahaka ny niakarany tany an-danitra no iverenany indray. Dia ohatran'izay zany ny zavatra iseho amin'ny fiavian'i Jesosy. Tena mazava be ny Baiboly a. Zany hoe hisy rahona zany zay iseho. Satria izay ny zavatra niseho tamin'izy nakarina, niakatra. Misy rahona mitondra azy. Dia rehefa ho avy izy dia hisy rahona ihany koa zany zay hitondra azy midina ity indray. Azonao anatinao zany. Ary zay mahatonga an'ity ten'Andriamanitra ity eo amin'ny Tesaloniana 1:4 sy 7:10. Tesaloniana 1:4, 4:10 sy 7:10. Tesaloniana 1:4, 4:10 sy 7:10. Zao ny vaky ny teny: fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra, ka zay maty eo amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany dia isika zay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho eny amin'ny rahona hitsenan'ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika. Jereo tsara. Miteny izy any amin'ny lasan'ny apôstôly toko voalohany hoe tamin'i Jesosy niakatra dia nisy rahona. Mitondra azy Tsy hitany maso intsony izy. Dia hozy izy hoe iny Jesosy izay nampakarina niala taminareo any an-danitra iny dia ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra. Zany hoe rahona. Mbola hisy rahona indray zany iseho. Rehefa ho avy Jesosy dia hisy rahona iseho eny amin'ny lanitra. Dia io zany zao ny Tesaloniana 1:4 milaza manao hoe isika zay velo izy 7:10, isika zay velo ka mbola mitoetra no akarina hitsenan'ny tompo aiza izy izy Eny amin'ny eny amin'ny rahona. Akarina hitsenan'ny tompo eny amin'ny rahona dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika. Amafisin'ny apokalipsy zany izy io. Ao amin'ny apokalipsy toko 1:7 manamafy an'izay rehetrarehetra zay. Mahafinaritra le ten'Andriamanitra hoe anahoana ny fiavian'i Jesosy. Tena hisy marina ve? Dia milaza zany tsika hoe satria izy nakarina ho any an-danitra dia tahaka n'iny niakarany tany an-danitra no iverenany indray, hiaviany indray. Amin'ny fomba ahoana ary? Dia izay zany zao nijerevantsika io. Apokalipsy toko 1:7. Toko 1:7. Indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra hahita azy na dia iza nandefina azy aza, ary hitomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Eny amen. Izy ny Jaona amin'ny apokalipsy indro izy avy eny amin'ny rahona. Jereo tsara fa mifandray amin'le manamafy an'le asan'ny apôstôly toko voalohany foana zany a. Ny asa apôstôly toko voalohany 1:10 hoe iny Jesosy nampakarina niala taminareo any an-danitra iny dia ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra. Zay zany le izy namana tiana hoe ny fiavian'i Jesosy tahaka ny ahoana le fiavian'i Jesosy. Eto zany zao mazava tahaka ny niakarany tany an-danitra. Tamin'ny fomba ahoana? Rahona. Misy rahona tompoko. Mitondra azy. Mitondra azy. Mazava be a. Dia hozy izy ny apokalipsy toko 1:7 indro izy avy eny amin'ny rahona. Ndao jerevantsika ary ao Matthieu 4:20 amin'izay ary. Matthieu toko 4:20 ary. Dia ho vakitsika ny 9:10. Matthieu toko 4:20 ka ny 9:10 no vakitsika. Zao ny vaky ny teny. Matthieu toko 4:20 ny 9:10. Hitatsika ve? Ary amin'izany andro izany dia iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona, ka dia hitomany ny firenena ambonin'ny tany. Ary hitany zanak'olona avy amin'ny kely sy voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra izy.
mazava tsara ary am'izany ozy izy mahafinaritra iteny io ary am'izany andro zany dia iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ny fiaviany Jesosy zany dina zavatra iseho izy ka de tomany ny firenena rehetra ambony tany ary ahita ny zanak'olona avy amin'ny kery sy ny voninahitra lehibe aiza izy izy eo amin'irao lanitra izy iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny fiaviany zanak'olona dina le zavatra isehoeny amin'ny lanitra rahana ahita ny zanak'olona avy amin'ny kery eo amin'ny rahany lanitra dia zay le voalaza lasan'ny apôstôly to voalohany 1:1 hoe tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra no ahitanareo azy miverina indray iny Jesosy nampiakarina iny dia ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra eo amin'ny rahana ary tamin'ny alalan'ny rahana zay niakaran'i Jesosy misy rahana dia toy zay koa tompony hiaviana misy rahana ihany koa zay iseho dia ho avy eny amin'ny rahana izy iseho le rahana dia ho avy eny amin'ny rahana Jesosy satria dia ny famantarana ny fiaviany zany dia le rahana ny famantarana ny fiaviany amafitsika zay na manadino satria rehefa mamaky ny Mateo 4:4 tsika dia milaza zany io 4:4 Mateo io ny amin'ny nandravanan'i Jerusalema sy ny hiaviany Jesosy indray zay le lohateny io ny nanambaran'i Jesosy ny andravanan'i Jerusalema sy ny hiaviany indray dia rehefa mamaky an'le Mateo 4:4 tsika dia misy zavatra be da be voalazany ao zavatra isehony amin'ny fandravanan'i Jerusalema zavatra iseho amin'ny fandravanan'i Jerusalema ary zavatra iseho amin'ny fiaviany Jesosy dia mahitsika ao zany raha mamaky tsika manomboka ny 4 ka hatramin'ny 4:4 dia miresaka izy ny amin'ny hoe isy ho avy amin'ny anarako ka na hoe izao ny Kristy isy mpaminany sandoka sy sisa isy firenena hitsangana mely firenena fanjakana hitsangana mely fanjakana isy mosary horontany amin'ny tany samihafa isy fahoriana fiandohan'ny fahoriana za rehetrarehetra zany dia mahita an'izany tsika satria zavatra miseho zany amin'izao fotoana izao satria zavatra miseho zany zao dia sitsika hoe efa tena efa tena akaiky Jesosy satria efa miseho ny ady efa miseho ny mosary efa miseho ny horontany fazadino le mivakitsika teo Mateo 4:30 ary amin'izany andro zany dia iseho eo amin'ny lanitra famantarana ny zanak'olona dia le misehony amin'ny lanitra rahana le misehony amin'ny lanitra fa ny ady mosary sy ny horontany dia famantarana fa efa akaiky ny fiafaran'ny tany efa akaiky ny fiafaran'ny tany iny le teny Jesosy ao amin'ny Mateo 4:20 zay teny fikasana izy io kanefa teny fikasana zay misy afatra lehibe ihany koa zay ampitaina dia ozy izy le teny fikasana hoe Mateo 4:20 ahoana ozy izy sady mampianatra azy hitandriny zay rehetra nanodiko anareo ary indro izaho momba anareo mandrakariva mbara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo zao indro zao momba anareo mandrakariva Jesosy ambara-pahatonga ny fahataperan'ny zao tontolo zao aike zany ny ady sy ny mosary sy ny sesisisa dia efa milaza amitsika fa efa akaiky ny fahataperan'ny zao tontolo zao efa akaiky ny fahataperan'izao tontolo zao dia inona zavatra miseho aorianany fahataperan'ity zao tontolo zao ity inona mamarana zay ngamba ny tena ilazana azy inona mamarana ny
zao tontolo zao ny fataperan'zao tontolo zao inona mamarana azy dia makitsika ao amin'ny Mateo 4:7 Mateo 4:7 dia ovakitsika ny 7:3 ka ny 7:3 Mateo 4:7 ny 7:3 dia tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo zany zavatra izany dia aoko ho fantatrareo fa efa mby eo ambaravarana izy zay raha vao hitanareo izy sa zay raha vao hitanareo zany rehetra zany inona le hoe inona le hoe zany rehetra zany hitatsika ady orotany sisisy sady zay zay milaza ny amin'ny fataperany zao tontolo zao sady zay rehefa hitanareo zany rehetra zany dia efa akaiky aoko fantatrareo fa efa akaiky mby eo ambaravarana izy zany hoe efa akaiky dia iseho le famantarana eny amin'ny lanitra de tsy nafalerahana izay famantarana ny amin'ny fiavin'ny Jesosy zay de ao ampitsika izy io ao amin'ny Luka 2:1-3 Luka 2:1-3 ka ny 2:3 de zao ny voalaza manaraka tsara sika Luka 2:1 ka ny 2:3 de tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo fa tonga izany zavatra zany de aoko fantatrareo fa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra mahafinaritra etondray zany zao namanadinao miresatsika zany amin'ny fiavian'i Jesosy tahaka ny inona moa no anoarana ny fiavian'i Jesosy de milaza izy hoe tahaka ny ny akarany tany an-danitra ho avy izy tahaka ny nahitana azy niakatra tany an-danitra sady zay de milaza leo amin'ny Mateo 4:7 hoe rehefa hitanareo zany rehetra zany reo famantarana any amin'ny fataperan'zao tontolo zao hoe efa kely sisa de ho tapitra ity zao tontolo zao ity inona no zavatra iseho eo amin'ny fiafaranyity zao tontolo zao ity inona zavatra iseho inona mamarana azy de ozy izy rehefa hitanareo zany rehetra zany de aoko ho fantatrareo fa efa akaiky efa mby eo ambaravarana izy Jesosy zany fiavian'i Jesosy ny tiany olazaina amin'io fiavian'i Jesosy sady zay efa mby eo ambaravarana Jesosy efa iseho le rahana izay famantarana ny amin'ny fiavian'i Jesosy fa am'le Luka 2:1 de ozy izy mahafinaritra le teniny de ozy izy averiny indray le izy de tahaka izany koa ianareo izy izy raha vao hitanareo fa tonga izany zavatra izany de aoko fantatrareo fa akaiky inona ny akaiky ozy izy eo amin'ny Luka fanjakan'Andriamanitra de eto zany zao namanadinao fa ahoana indray no mahatonga an'izany hoe fiavian'i Jesosy ny resaka fa milaza izy eo amin'ny Luka hoe efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra inona zany ny ifandraisan'ny fiavian'i Jesosy sy ny fanjakan'Andriamanitra raha miresaka izy ao amin'ny Mateo Marka koa miteny an'io fa mitovy ny lazain'ny Mateo sy Marka hoe fa mby eo ambaravarana Jesosy fiaviany zany no tiany olazaina fa ao amin'ny Luka de ataony hoe akaiky ny fanjakan'Andriamanitra ovy zany ny fiavian'i Jesosy ny fanjakan'Andriamanitra zay le fanontaniana manitikitika mihitsy zao zany hoe efa akaiky ny fiavian'i Jesosy de miteny izy eo amin'ny Luka hoe efa mby akaiky ny fanjakan'Andriamanitra ovy zany ny fiavian'i Jesosy no fanjakan'Andriamanitra ka raha miteny Jesosy any amin'ny Mateo 4:7 mbabakio kely any teny Jesosy Mateo 4:7 Mateo 4:7 ary tamin'izany andro zany de nanomboka nitory-teny Jesosy ka nanao hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra jereo tsara vao nanomboka nitory-teny Jesosy vao nanomboka ny asan'i Jesosy tamin'io fotoana io ka nanomboka nitory izy de ny zavatra nitoriny voalohany tamin'ny olona de hoe mibebay ianareo fa efa akaiky inona ny akaiky ozy izy ny fanjakan'ny lanitra ozy de inona zany zao le fanjakan'Andriamanitra akaiky io ny fiaviany sa
sa inona hoe mibeba ianareo fa efa kaiky ny fanjakany lanitra efa milaza sahady ny fiaviany fandroany ve Jesosy raha milaza ny teny hoe efa kaiky le fanjakany lanitra araka ny volazan'io ka hoe rehefa hitanareo fa tonga zany zavatra any dia aoko fantatrareo fa efa kaiky ny fanjakany lanitra. Ndao atsika maky tokisandeny ray naminatiny ary manampy atsika tena manampy atsika. Matio no vakitsika Matio 7 dia vakitsika ny 9:1-20. Matio 7 ka ny 9:1-20. Zao no vaky ny teny Matio 7:1-20. Tsy zay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra. Zay. Io teny io zany no manome ny fanazavana. Raha miteny Lioka 1:20 manao hoe rehefa tonga zany zavatra zany, rehefa hitanareo fa tonga zany zavatra zany, dia aoko fantatrareo fa efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'ny fiaviany Jesosy, izy Matio 7:20, efa miambaravarana izy. Aika zany. Voalaza amin'ny Matio 7 dia hoe tsy izay manao amiko hoe tompokotompoko no hiditra amin'ny fanjakany lanitra fa izay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra. Dikan'izay tsy hoe le fiaviany Jesosy akory ny fanjakan'Andriamanitra fa le fanjakan'Andriamanitra dia mazava be le teny Jesosy ao amin'ny Jaona 2:20 ny 9:1-7 dia miteny izy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo izy ary andeha hanamboatra fitoerana ho anareo dia ho avy ny ray ka handray anareo hoaiza izy ho any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa. Jereo tsara samy hafa zany le hoe ho avy indray aho sy le hoe izay toerako no hitoeranareo. Inona le hoe aiza le hitoeran'i Jesosy zay hitoerantsika ihany mandrakizay any amin'le fanjakany lanitra fa tsy le fiaviany Jesosy no fanjakany lanitra. Zay tsara. Ka raha miteny Jesosy any Matio 7 hoe mibeba ianareo fa efa kaiky ny fanjakany lanitra. Tsy miresaka ny amin'ny fiaviany fandroany izy ny tena marina fa manomana ny olona Jesosy, mampiomana ny olona Jesosy mba hovonina hiaina sy hiditra any amin'le fanjakany lanitra. Amin'ny fomba ahoana? Fibebana. Ny olona izay mibebaka no afaka hiditra any amin'le fanjakany lanitra. Zay ny mahatonga le teny Jesosy hoe mibeba fa efa kaiky ny fanjakany lanitra. Amin'izay fotoana izay ny fomba hatateraka le hoe fa kaiky ny fanjakany lanitra dia le Filipiana 2:7-20. Ao no izy le ten'Andriamanitra. Filipiana 2:7 ka ny 9:20. Izao no vaky ny teny. Filipiana 2:7-20. Fa ny fanjakantsika dia any an-danitra ary avy any koa no iandrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy tompo. Fa ny fanjakantsika dia izao izy any an-danitra le fanjakantsika. Io le hoe teneny Jesosy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo azy izy. Ny fanjakantsika dia any an-danitra. Fantoiny dia ozy izy fa avy any koa. Aveza io avy any an-danitra zany, avy any amin'le toerana, avy any amin'le fanjakana, avy any koa izy no iandrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy. Zay tsara, tena miavaka tsara zany lay fanazavana sy le afatra. Ny fanjakantsika any an-danitra. Avy any iandrasantsika mpamonjy. Iandrasantsika. Io le miandry n'inona tsika io? Fiaviany Jesosy. Zay. Tena le hoe miandry ny fiaviany Jesosy tsika. Miandry ny fiaviany Jesosy, miandry ny fiavian'le mpamonjy zay handray antsika ho any amin'le fanjakana. Satria ho any amin'le fanjakana. Dikan'izay ny fiaviany Jesosy zany raha isika zany zay fanazavana zay
dia ny fiavian' jesosy a dia toy ny hoe fomba anankiray na moyen aussi tsika moyen zany na fomba zay handraisana ny olona ho any amin'ilay fanjakany lanitra ny fiavian' jesosy de ny tena fanantenantsika zany eto zany zao tena manazava tsara na aminadinao fa misy zavatra ohatrany tsy tena azo tsara l izy ny tena fanantenantsika tompoko dia ny hiditra sy ny aina any am'le fanjakany lanitra ao amin'ny fanjakan'andriamanitra zay ny tena fanantenantsika de ny aina sy ny hiditra ao amin'ilay fanjakany lanitra fa ny fiavian' jesosy no moyen na fomba anankiray zay handraisana atsika ho any amin'ilay fanjakany lanitra handraisana atsika na amin'ny fomba azo ilazana azy koa hoe hamindrana afindra tsika avy ato dia afindra makato le fiavian' jesosy no ahafana manatanteraka an'izay de eo zany na manadinao no indraindray somary fangaro kely na tsy azo tsara l izy de hositsika hoe manantena fanantenantsika ny fanantenantsika dia ny ahitany jesosy eny amin'ny raha o lanitra ny manantena ny fiavian' jesosy tsika farantena marina tsy mijanona eo zay tsy mijanona eo ny fanantenantsika dia ny hotafititra sy ny aina ao amin'le fanjakany lanitra zay ny fanantenantsika de eo mipetraka am'izay zany zao le lohahevitrytsika ary hoe ny fiavian' jesosy tena isy marina ve dikan'izay raha tena raha le iaina ao amin'ny hiditra amin'le fanjakany lanitra ny tena fanantenantsika ao ny tena destination finale ao ny destination finale tena isy marina ve lay zany zavatra zany hoe itsika io ke zany tsy hoe miomana hitsenan' jesosy raha zay zany zao nyraisina tsy miomana hitsenan' jesosy ny tena ataotsika fa miomana hiditra ao amin'le fanjakany lanitra miomana iaina ao amin'ilay fanjakany lanitra zay ny tena fiomanana ataotsika de apetraka amin'ny fantaniana hoe matetika moa zany namanadinao apetraka zay fantany zay iza ny vonina hitsenan' jesosy sady zay iza ny vonina hitsenan' jesosy raha ho avy jesosy iza ny vonina hitsenan' jesosy miroatra rehetra manangatanana tsy haiko amin'ny fomba masina ny fantaniana tokony apetraka zany toko de hoe vonina ny hiditra ao amin'ny fanjakany lanitra venao na hoe mendrika hiditra ao amin'le fanjakany lanitra venao fa ny fiavian' jesosy dia moyen zay handraisana anao hamindrananao hiala eto amin'le tany ho any amin'le fanjakany zay le fiavian' jesosy io zany ny namanadinao zay za tena mila mazava tsara amitsika tompoko zany fanazavany zany mba tsy hadiso hevitra atsika hoe ny fiomanana ataotsika zany dia tsy fiomanana ao amin'ny fiavian' jesosy fotsiny fa fiomanana ifindra sy hiaina ao amin'le fanjakany lanitra zay ny fiomanana ataotsika zao de zay mahatonga le petera faharoa toko fahatelo andiny fa 1:10 vakitsika izy io de andao avy atsika vakina l izy vakitsika tamin'le fandalana farany petera faharoa toko fahatelo ny andiny fa 1:10 petera faharoa toko fahatelo ka ny andininy fa 1:10 koa raha olevina toy izany zao zavatra rehetra izao de olona tokony anahoana moa ianareo amin'ny fitondrantena masina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra zay ko raha olevina toy izany zao rehetra zao farana ny tantarany tany zay le hoe tonga ny fahataperan'izao tontolo zao zay sisy filazatsika tonga ny farany tonga ny fahataperan'izao tontolo zao dina zavatra aseho rehefa tapitra ty zao tontolo zao ty miseho le rahona eny amin'ny lanitra tonga jesosy satsy de mipetraka amin'ny fantaniana
raha ho levina izao rehetra zao, raha ho tapitra ity tany ity, olona tokony anao ahoana moa isika amin'ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Zany hoe olona tokony anao ahoana zany ianao, azo afindra ho any amin'ilay fanjakalanitra venao sa tsy azo afindra. Zay ny elizy ho azon'i Jesosy afindra venao hiala eto amin'ilay tany ho any amin'ilay fanjakana, ho azony afindra ve sa tsy azony afindra? Amin'ny fitondran-tena sy ny toe-panahy. Hitany namana dinao petraka tsara mihitsy zany zao le loha hevitra atsika hoe ny fiavian'i Jesosy tena hisy marina ve. De raha zay fanazavana zay zany no aravintsika de hoe vonona ny iaina any amin'le fanjakalanitra ve tsika am'izao fotoana zao. Zao ne zany ny zavatra miseho e. Zay ny fantany mipetraka. Am'izao zany zao no mipetraka zay fantaneny zay. Vonona ny aina any amin'ilay fanjakalanitra ve tsika. Ka rehefa ho avy Jesosy dia ho raisintsika afindrany ho any amin'le fanjakana. De hitany namana dinao zany fa zay le izy hoe tena hisy marina hoe zany le fiavian'i Jesosy. Ia, raha noraisiko ny fanazavana rehetra teo nanaraka an'le fizoen-kevitra sy fanazavana indrindra ny fanambaran'i Jesosy zay tsy mety diso de hoy izy hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe kiondalana tsy azo idirana mihitsy ho an'izay milaza fa vonona ifindra zany ny fibebahana pasteur. Tsy azo elana mihitsy. Tsy azo elana. Io moa zany tsy tena hidirantsika lala le izy fa le hoe fibebahana ny fialana amin'ny fahotana. Zay le fibebahana, fialana amin'ny fahotana. Dikan'izay tsy hoe averim-piano tsy mijanona eo amin'ny fiavian'i Jesosy ny fanantenantsika, tsy mijanona eo fiavian'i Jesosy. Fa ny ao arinany. Itsina fa le teny Jesosy le hoe ho avy indray ao andrianareo any amiko ka izay itoerako no itoeranareo koa. Aiza io toerana io? Ao amin'ny fanjakalanitra. Any zany no tena fanantenantsika dia ny hiara-monina amin'i Jesosy ao amin'ilay fanjakana. Zay ny tena fanantenantsika. Fa tsy mijanona eo fiavian'i Jesosy. Hoe za tena manantena fa ho manantena ny ahita fiavian'i Jesosy tsy a. Événement fotsiny le fiavian'i Jesosy. Événement le fiavian'i Jesosy. Na moyen aussi isitsika. Sady zay. Fa ianao tena vonona tena mendrika ny ho ao amin'le fanjakana ve ianao. Ka mba hatonga anao amin'le fanjakana ka ho tanteraka le fanantenanao dia ny ho tafiditra amin'le fanjakana. Iny le fiavian'i Jesosy. Ho avy Jesosy handray anao dia hoentiny ianao dia miaraka aminy ao amin'le fanjakana. Zay ny izy. Ia. Mazava ny fampitan-kevitra sy ny fanazavana rehetra. Isaoran'Andriamanitra fa dia tsy afeniny amintsika ange ny sitrapony. Zay. Ary omenantsika koa ny fahafahana sady hahafantatra no handray fanapahan-kevitra ihany koa amin'izao fotoana andrenisantsika ny fandaharana izao. Daholo hoentina mavaka izany fanapahan-kevitra lehibe miandro ny tsiraray avy zany pasteur. Ndao ary hivavakantsika. Raha inay izay ny an-danitro misaotra ny any amin'ny fahamarinan'ny teninao. Ho avy tokoa ianao Jesosy, handray anay ho any amin'ilay toerana izay efa namboarinao. Izao fiainanay ankehitriny izao no fanomanana anay mba homendrika ho any amin'izany toerana izany. Tsy hoe homendrika hitsenanao fa homendrika ho any amin'izany toerana izany. Homendrika hiaina miaraka aminao any amin'izany toerana izany. Aoka ho tsapanay isan'andro izany. Ka ny fiainanay isan'andro tokoa dia hanomana anay mba ho hiditra any amin'izany fanjakalanitra izany. Ka rehefa ho avy tokoa ianao Jesosy, isehona amin'ny lanitra ianao, dia azonao afindra izahay ary azonao raisina izahay ka hiaraka aminao ho any amin'izany toerana izany. Ampioreno amin'izany fanantenana izany ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
dia sady mankasitraka izay a no mandray talana fa ihany koa lahatra ny aino hatramin'ny farany mijery hatramin'ny farany koa ny fandarantsika mbola itoty loha hevitra ity ny fiavian'i jesosy tena izy marina ve fanontaniana izay tsy lany mamina manana valiny ho asitran'izany ny tena andriamanitra ko dia manasanao tsy voso anjarandray amin'ny fandarantsika manaraka mankasitraka ny pasteur andrem-paratina fanerany koa nanaiky ho fantsona ny korianina zany fitahina zany a ho amintsika mianakavy manam-pijery manam-piresaka tompoky lasy
taizarianao fanadinao hoy Jehova mifarary kavalioany hanadinanao ho kavalio taizarianao fumiao nanurinanita tsinotsinonao Jehova kinonamono azo koavalianao iza mifona miaino ay mibebaketo amin'ny vokahoany niananatraiva no fikasanao ny fahendrenao vano ianteranao fantatraovany lalany lanitra hanaisotrany rariny amikovaianao tsinotsinonao Jehova kinonamono azo koavalianao iza mifona miaino ay mibebaketo amin'ny vokahoany
ry havana malala isaorantsika be dehibe ndray Andriamanitra fa noho ny famindram-pony dia mbola indreto zany tsika hanomboka herinandro vaovao indray ary zany indrindra no ilantsika azy izy indray mba hitantana ny diantsika mandritry ny herinandro ary tiako mba hozaraina aminao ty teny fikasana anankiray izay noko fa efa renao voalaza ao amin'ny Jakoba toko voalohany dia ny andiny ny faharoa sy fahatelo Jakoba toko voalohany ny andiny ny faharoa sy fahatelo zao ny voalaza hoe ry rahalaiko atao voafifaliana avokoa raha hiara-ny fakapanahy samihafa ianareo satria fantatrareo fa ny fihizan-toetra ny finoanareo dia mahatonga faharetana. Ireo toe-javatra mety tsy dia mahafinaritra loatra, fihizan-toetra, fakapanahy, fisedidrana, zavatsarotra sy ny sisa, dia izao ny voalazan'ny soratra masina ireny rehetrarehetra ireny dia nataon'Andriamanitra mba hitondra ao aminao faharetana. Aza miomana melono hoe zara vao tratran'izany dia kivy azo za tsy manan-kery, tsy reva malala zanak'Andriamanitra isika. Azo antoka ny fahatanteran'ilay voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany toko 10 ny andiny ny 7 Korintiana voalohany toko 10 ny andiny ny 7 tsy misy fakapanahy mahazo anareo afa-tsy izay zakan'ny olombelona nefa matoky Andriamanitra ka tsy hamela anareo alay-panahy mihoatra noho izay zakanareo fa momba ny fakapanahy dia asiany lalana hahafahanareo koa mba hazakanareo izany. Zay zavatra rehetrarehetra iseho eo aminao eo ambanin'ny fandaminan'Andriamanitra sy ny fitantanany ny tana maheriny zakanao io na dia mety ho sarotra aza, mety tsy dia mahafinaritra loatra, efa manana fandaminana ny amin'ny fiainanao Andriamanitra dia hoe efa asiany lalana hazakanao an'izany. Ka dia izao noho izy tsy ho lavo zany ianao mandritry ny herinandro, hanohana anao ny sandrin'Andriamanitra ary ho fanomezam-boninahitra ny anarany ny fiainanao. Ka dia samy ho tahian'Andriamanitra ny isika ary raha sitrapon'Andriamanitra ka mbola samy velonaina dia azo sabata manaraka indray amin'ny heriny anio toy izao. Hivavaka isika toa. Andriamanitra rainay, misotranao izahay noho ny teninao. Ianao no mikarakara ny fiainanay, ianao no mandamina ny zavatra rehetra, dia matoky zany izahay izao ary faly fa ny zavatra rehetra izay iseho eo amin'ny fiainanay dia ho fanomezam-boninahitra ny anaranao ary na inona mety ho zavatsarotra iseho dia nataonao zany mba hitondra toetra tsara, hitondra vokatra tsara, hitondra faharetana eo amin'ny fanarahana ianao. Ka dia ho anao rery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra ny amin'izany angatahako ianao mba hitahy manokana ny mpiaino nanaraka ny fandaharana rehetra teto ny amin'ny fandresena izay efa homaninao azy ninonninona mety ho ady sy zavatsarotra hatrehana mandritra ny fiainany. Tononiko sy angatahako amin'ny anaran'i Kristy nivavaka. Amen.